Ny tety andrim-panjakana maromaro ireo mpiasan'ny Sofitrans sy ny 12 Martsa lasa teo. Izaran'izy ireo ny ahiahiny amin'ny hoavin'ity orinasa-mpanjakana ity. Mahatsiaro voahilika ny Ravinala Airports, kompania mitantana ny seranam-piaramanidina eny Ivato izy ireo, indrindra ny mahakasika ny duty free na ihany koa ny famahanana ireo mpandeha. Marina fa tsy nitohizan'ny Ravinala Airports ny fifanarahana eo aminy sy ny Sofitrans. Nosokafana tamin'ny mpandraraha hafa ity tsena ity taty aoriana. Mahatsapa noho izany ireo mpikambana ao amin'ity syndicat mpiasan'ny Sofitrans ity fa omena vahana kokoa ny orinasa vahiny. Mampatsiahy ny fanjakana zany zahay fa zao hetsika nataony ny mpiasan'ny Sofitrans zao efa roa taona mahery. Efa tany ny ahiahanay ny amin'izay fampitehan'ny orinasanay no nefa nanaovanay antsoavo. Dia hatramin'izao moa zany indrindra efa akaiky amin'ny fe-potoana apetraka Ravinala ny amin'izay hipetrahan'ny Sofitrans eny Ivato dia mbola tsy manana valy teny mahafa-po ny amin'izay hoavin'ny orinasa zay dia zay nahatonga anay nanohy ny hetsika sy nanao fanairana mavesabesatra manaitra amin'ny fanjakana zay hoe ny tanjon'izao fitondrana zao dia ny anampy sara ny orinasa malagasy iorina sy anatsara amin'ny fiarim-piainan'ny malagasy ka raha tantotomy loza ve ny orinasa anankiray izay tena malagasy ary mamelona olona latsaky ny efajato latsaka kely fianakaviana amina rivony dia hojerena fotsiny satria vazaha no mibaiko. Izay no anairanay ny fitondram-panjakana. Raha ny fanazavana azo avy eo anivon'ny ministera fitaterana ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro izay mihanin'ny Sofitrans dia mbola eo amin'ny dingany fifampiresahana ny rotota ka mbola tsy misy tokony ahina. Tsy migrève mpiasa fa mba mitaky izy hoe amin'ny efa ela azy eo amin'ny aéroport dia mieritreritra izy hoe fa zoany ny tokony andray koa anjara ao amin'ilay duty free ao amin'ny aéroport vaovao. Dia zany no mbola fampiresahana miaraka amin'ny Sofitrans miaraka amin'ny Ravinala Airport hoe ahoana namarina ny olona zany dia mbola mitombo fampiresahana, tsy misy olana tsy mivara tsy mifampiresaka. Dia ao anatin'ny fampiresahantsika fa tokony ivary ny olana fa mbola mitolo ny fampiresahana fa mbola tsy tena mivatateraka izy donc mbola tsy afaka mamevaly mahafa-po anareo na i Sofitrans fa aleo itony ny resaka aloha.